Bon, salama daholo e, tsika tsy mifezaka, salama daholo. Nanao vidéo androany aho somary lavalava kely kokoa noho ny isan'andro ny vidéo androany a, satria misy zavatra tiako hazavaina aminareo a, tiako ho fantatrareo. Zay fotsiny de mety hoe manatombo kely 2 minitra na 3 minitra fotsiny par rapport ny zavatra natao hatramin'izay. Ny resaka ity resaka dahalo ity, azonareo, ity dahalo ity zany ohatran'ny sans fin ny niafaran'izy ity, nefa io zavatra azo foanana na ny dahalo any an'ala na ny dahalo ambony latabatra. Io tsy hoe ohatran'ny, ino ity, ohatran'ny cartel any Mexique sy Colombie, fa izy koa aloha tsy hoe voafoana tanteraka fa au moins mba tsy misy ny vono olona. Zay zany ny zava-dehibe. De zay tongotra amin'ny raharaham-pirenena zany resahantsika, fa tsy afaka, tena tsy afaky ny angina mihitsy a, hoe hijery fotsiny a rehefa mahita an'ity le vaovao le hoe izy dimy lahy ny vonoin'ny dahalo ty. Io moa zany hoe rehefa mandeha tantara de hoe nikidnapena izy dimy lahy, de nangataka vola ny ravisseur, de tsy tonga ny vola de nivonoina izy dimy lahy. Zay le fandehan'le tantara zany. Fa nareo a, na za mahafantatra tsara ny fiasan'ireto jiolahy amin'ny fanjakana ireto, de za zany manisy réserve ihany aloha hoe tena dahalo ve no namono an'izy dimy lahy? Zay. Fa na diso a, na marina ny zavatra lazaiko sy ny eritreritro a, misy problème goavana ao amin'ny firenena. Azonareo? Efa nolazaiko teto fa ny vaovao zay mandeha amin'ny radio, mandeha amin'ny télé, na io Facebook io ara, tsy fiable indraindray, na ataoko hoe tsy feno. Indraindray raha vaovao amboarina zay vao avoaka. Indraindray vaovao tsy marina mihitsy. Ny fofony indraindray, ny fofony fotsiny indraindray omen'ny presse, fa tsy tantarainy daholo a, de ny olona mikaroka de hitan'ny olona ihany ny marina. Hitanareo zao reny le ry zalahy nentifirina tao Anjanahary reny, le tao anaty tomobile reny zao, de tonga de lainga fotsiny nafafin'le fanjakana, tsisy zavatra marina, hoe nenjehana avaria, efa jiolahy avaria, de nenjehana de tratra de nitifirina. De iny moa zany de any de tsy hita iny tantara iny a, tsisy tohiny, ohatran'ny afera rehetrarehetra, ohatran'ny volamena, ohatran'ny bois de rose sy ny namana, tsisy tohiny. Reto dimy lahy reto zany a, natao hoe novonoin'ny dahalo, fa misy koa maty a, za tsy hanao isan'andro kosa, fa misy ny maty isan-kerinandro a, io resaka dahalo io. Fa ireto moa zany nivoaka aloha ny tantarany, fa ho averiko ty le izy dimy lahy ty tany Anjorobe a, fa ho averiko aminareo ny tenin'i Rajoelina tamy 2012 io resaka dahalo io. Zao ny tenin'le bandy iny: mila tambatra ny hery ozy izy a, ny fitaovana misy, fiara 4x4 mandeha amin'ny rano, mandeha tanety, et cetera, ny hélicoptère misy a, misy koa reto le sniper sandoka nampiderany dahalo teo amin'ny exposition iny reny. Zany zao moa tsy fantatra hoe lasa izy zany samy balala sa maninona, fa manomboka rahampitso izy iny dahalo tamy 2012 io a, manomboka rahampitso a de ampiasaintsika ireo fitaovan'ireo. De nanomboka 2012 nefany a, todio ny 2012 ka hatraty amin'ny 2024, fa ny taloha amin'ny 2012 koa nisy ny dahalo a, nisy nandripaka koa. Fa ny tenin'i Rajoelina no alaiko, nanomboka 2012 hatraty, jerevo ny olona norobain'ny dahalo a sy ny vonoin'ny dahalo. Hafa ny fanapoizinana nataon'le akovavy sy akolahy reto, hafa ny fanapoizinana nataony tamin'le olobe am-pirenena ireo a. Za tsy hita isan'ireny a, tsy hanonona ny anarany koa satria manjary mamendrifendry fotsiny. Fa noresahako anareo a, ity resaka dahalo ity. Malaso moa zany no tena fiantsoana azy a taloha, fa ny lalovako a sy ny niainako a no resahako aminareo, nahafantarako an'ireto dahalo reto a sy ny fréquentation nananako tamin'ireo. Zay. Fa miverina aty amin'ny voalohany mihitsy moa zany, somary zay no nahalavalava an'ity tantara ity. Tamin'ny taona 75, 1975 a, niraika tao amin'ny RMA, nanana groupe tena azo atao hoe groupe-na commando izy tao, enina ry zareo. De nipaoka ny aferana Ratsimandrava teo Ambohijatovo. Io moa zany an, zay nipetraka tao Ambondrona, nipaoka ndraiky ny isan'ny voalohany, ny isan'ny voalohany ny ekipany an, tonga teny Ambohijatovo. Zay nipetraka tao Ambondrona, tao an-trano moa tamin'izany an, efa tena QG mihitsy ny tao an-trano, an'izy enin-dahy, izy fito. Ao daholo ny fiasana, ao daholo ny fitaovana rehetra, tao daholo na ny basy ary. Satria efa andro maromaro, efa andro maromaro an, no efa nifanenjana Ratsiraka, Ratsimandrava, i Ramanantsoa. Mahatadidy an'izany aho, satria za niaraka tamin-dry zareo foana tamin'izany, tamin'izany. Tsy hiditra en détail an'ilay izy aho an, fa ny an'i Jeneraly Ramanantsoa, Avotra Général Ramanantsoa grâce izy grâce Ratsimiseta Ratsimiseta judoka raha ohatra izy mbola velona azonareo anontaniana ny opération niseho tao amin'ny tranon'i Ramanantsoa zay no nahavotra ny Général Ramanantsoa ny opération tao an-tranony ny an'ny colonel Ratsimandrava moa dia ny hitantsika iny Eny zany film reny film be hatrany amin'ny patte d'éléphant iny an'i Ratsimandrava iny fa Jumbo a juste fotsiny reny a scénario. Tao aminay hozy aho, tao aminay fa efa QG fotsiny aho, QG an'ny QG ana commando ny tao an-trano tamin'izany. Dia nandeha tao ny fivoriana hoe tsy maintsy hisy, vita iny Ratsimandrava, tsy maintsy hisy ny fifandonana, ny fifanafihana, ny ady amin'ny FRS. Au courant daholo ny vondron-tafika tamin'izany hoe hisy ny ady. Raikitra ny ady, mandeha ny fisamborana, nandeha ny fifanafihana, ny fanafihana an'ny FRS, ny camp ny FRS teny Antanimora. No tonga amin'ny resaka dahalo aho rehefa avy eo, zay ny, zay ny, tsy maintsy, zay ny nitomboako ny resaka. Zay moa zany nanana namana, nanana namana zay tao amin'ny izy, tao amin'ny camp ny FRS, satria ny nanana namana, ataoko hoe famille, satria ny reny renikeliko avy any Toliara, Dia nanana olona tao zay an, lopatatra nanana fianakaviana tao tao amin'ny camp Neferesy. Rehefa week-end zay an, dia mandeha mankany an, dia tamin'izay efa ni-existe ny barbecue. Dia mandeha milalao an, dia mianana dia mitifitifitra, tifitifitra basy eo izy ity, i Stasy no nampianatra nitifitra. Vao nandeha ny fanafihana, dia ny ekipan'ny raiko ireo an, ny voalohany, ny ligne teo amin'ny teo amin'ny ny RMA, teo Antanimora. Teo amin'ny fasin'io tanimbary eo amin'ny ao anatin'io tanimbary sy sy misy anana amin'izao fotoana izao io. Ka avy eo nandeha ny tonga ny RFI, tonga ny gendarme. Tamin'ny voalohany za nitazona teny Ambohijatovo. Satria teny moa zany nisy nenitoanay sy dadatoanay afaka mijery afaka mijery an'i Antanimora efa maty moa zao lasa korazana. Ny troisième jour aho nanaraka ny raiko. Nanaraka an-dReo tao anatin'ny jeep-n'ny Israelianina iny aho, teny Antanimora. Tamin'izany ny fiantsoan-dReo miaramila kely satria tamin'izany, tamin'izany aho 12 taona, efa nilalao basy aho tamin'izany. Nampianarin-dReo iny, nisy tasy iny teny amiko, iny nampianatra nitifitra iny. Dia mbola nafana ny ady an. Farany moa izany an, babo ihany ny afiresy. Resy ny afiresy dia babo. Nisy ny maty, nisy ny naratra, nisy ny voasambotra, fa nisy koa ny efa lasa nandeha nitsoaka, tafatsoaka mialoha alohan'ny, satria nisy fuite ihany le le fanafihana. De nifarana teny amin'ny anona moa iny ady iny raha tadidinareo, nifarana teny amin'ny PCM teny Ambohitsirohitra satria tao mbola nisy fiefin-dry zareo tao dia nanana birao-na deba tao koa ny FRS. Dia tsy mila tantaraina moa zany angamba hoe tafiditra tao amin'ny camp zay an, dia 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 nitety trano an sy ny sisa fa rehefa babo nosamborina ry zareo an, dia nogadraina aloha alohan'ny andehanan'ny fitsarana. Hitako daholo isan'andro isan'andro ny eo gadra reo. Miresaka aminay tsara reo tamin'izany fotoana izany, mbola kely aho tamin'izany, miresaka aminay tsara reo an, miaraka amin'ny raiko iny, miaraka amin'ny ekipan'ireo, dia lasa, ny hafarany aho lasa irakiraka aho, lasa nareo mividy sigara ho an'ireo bandy gadra reo, mividy sigara aho dia mividy paraky ho an-dry zareo. Nanaja ny zon'olombelona tsara mihitsy aho ny tafika tamin'izany. Tsy misy hoe darodaroka sy ohatran'ny fanaon'ny Nemo anaty sy Nemo raty any sy Nemo regreto. Hafa indray ny vahoaka, hafa indray ny vahoaka hoe tena tsy faly a, dia tany ville dia nisy ny depasse ny depasse ny zone. Vita ny fitsarana, nisy ny nigadra, fa tsy nijanona ela moa zany zareo koa. Nisy a nalefa nody a tany atsimo. Zay. De ireny, ireny ny ankamaroan'ny ankamaroan-dry zareo ireny an, ataoko hoe lasa lasa nanao renfort an, ny malaso, ireny nalefa tany amin'ny sud le efa tapitra ny FRS. Ny polisy koa misy tafiditra kely tao anatin'izany an. Tonga eo amin'ilay resaka malaso amin'izay tsika. Taty aoriana moa zany zay a, mifankahita zay a, tsy misy rancune hoe ianao zao ianao tsy misy tsy misy rancune, tsy misy reserve teo aminay aloha. Teo no nahitako voalohany ny malaso, satria invité zay tamin'izany a, rehefa mandeha any amin'ny sud. Ny malaso a, lazaiko anareo, ny malaso a, dia tsy hoe ekipa izy io na hoe inona fa ny lehilahy rehetra ao an-tanàna dia malaso. Zay. Ny bara moa zany no tena malaso, ny bara no tena malaso. Mangalatr'omby ny activité-ny a, fa ianao zany tsy lehilahy ianao rehefa tsy hainao ny mangalatra ny omby io, zay ny an-dRareo. Mangalatr'omby. Après moa zany misy détail le fangalarana azy. Ary ny malaso tamin'izany, rehefa hoe andeha hangalatr'omby a, dia mampilaza ry zareo, mampilaza izy. Mampilaza an'le toerana ho angalarina le tompon'omby ho angalarina, eo ho tafihany. De eo indray an, mbola misy négociation, afaka mamaly le olona tafihana hoe tena sao de tsy zay kosa no tafihanareo fa ry zareo etsy ananona atsy, zay ny malaso zay, zay ny zay ny fonctionnement ny malaso an, taloha hatramin'izay. De bref an, tsy nijanona nifanerasera tamin-dry zareo zay an, rehefa nifampiantso an, lasa lasa teo ny nitomboan'le ahoana sefo ô, nifampiantso hoe sefo satria zay tamin-dry zareo nisy gradé tamin-dry zareo. Misy fotoana zay sakanan-dry zareo eny an-dalana rehefa mankany amin'ny sud satria fatany le fiara. De mitondra an-dry zareo zay a, mitondra an-dry zareo zay a hatreo amin'ny fidiran'ny tanàna satria zareo tsy sahy miditra amin'ny zay tsy sahy miditra amin'ny tômôbila miaraka amin'ny malaso eo amin'ny tômôbila de ajanona ao amin'ny fidiran'ny tanàna ry zareo. Misy sinoa zay ao Fianarantsoa, za sira fa mbola ao le sinoa a, na hoe misy relevy ary ao, fivatana amin'ny retraretra, na fanjakana io na dahalo io. Ny fijanonana tao Ihosy moa izany dia obligé satria tao nisy an'i Istasy dia mandalo ao zay tsy maintsy mandalo ao mandeha any amin'i Istasy. Istasy izany izany ny tireur de hita henjana izany tao amin'ny FRS. Ary izay no nahatonga ny ady naharitra ela be tao Antanimora. Satria Istasy précis ny azy ny tirany ary izy nahazo toerana ambony afaka nitifitra tsara. Tamin'izany mbola tsy nisy ny kalachnikov, mbola tsy nisy. Tamin'ny PA sy ny Mas 36 dia nisy Famas tao dia mitraillette, mitraillette, mitrailleuse israélien. Tadidiko tsara izany hoe rehefa mitifitra dia za tsy mahazaka retour fa ampianarin-dry apetao eny amin'ny abdominal, amin'ny abdominaux ny vody basy dia mandeha miansa fotsiny, ny kibo fotsiny ny ampandihizina manaraka an'le basy, ny rythme an'le basy. Dia teo. Ny malaso zany teo a, lasa hoe dahalo zany misy atandroy tany amin'ny FRS. Satria ny fitambaran'ny bara sy ny atandroy a, zay no nanaovana anazy hoe dahalo. Tsy tsy nianarako zany fa zao hitan'ny masoko a, de nazavaina tamiko. De ireny hitantsika ireny ny dahalo. Ireny navoakan'i Ratsiraka tamin'ny 91 ireny, avy ao Iavoloha, ireny ny dahalo ireny. Dia taty aoriana moa izy io nifangaro tamin'ny milisy. Nanana ny Rezep Ratsiraka, nanana ny dahalo Ratsiraka, nanana ny TTS Ratsiraka, nanana ny tafika Ratsiraka. Ny TTS ny deuxième armée an-dRatsiraka. Ny hoentin-dRatsiraka moa izany, hoentin-dRatsiraka ny levona, ny laingany sy ny hadalany sy ny secret-ny. De toy izay, zay le izy. Zay le dalo a. Eo ambony latabatra tamin'izany dia nanomboka nisy ny dalo teo ambony latabatra. De io Rajoelina io zao a dia nahazo fampianarana tsara izy a, dia ataony amin'izao fotoana izao. Ka henoy tsara. Ka raha ohatra tsika, henoy tsara hoa, ka raha ohatra tsika te hahafantatra anareo hoe ahoana mamarina ireo dalo ireo, na ny any an'ala, ny any ambony latabatra, De zao, hatramizay ka hatramizao a, tsy hoe andeha hitady solution, de zao, atsoy, eto aho zany de mi-s'adresser amin'ny télé a sy ny radio, télé indrindra indrindra, de atsoy a, atiavo manao débat reto olona lazaiko reto. Io tsy asiako problème manonona ny anarany, na fomba zany na tsy fomba, na fanao zany na tsy fanao, tsy asiako olana zany satria efa tena trop. ny mahazo ny firenena, ny mahazo ny vahoaka. Tsy afaka intsony atao hoe hanao mody fanina. Fa antsoy, antsoy amin'ny télé ireto bandy tononiko ireto a, ataovy direct dia ataovy amin'ny Real TV na ataovy amin'ny tvm izay tianareo. Mino aho fa mbola velona daholo ry zareo ireo. Raha misy moa izany a, efa maty, miala tsiny. Ny grade a, mety efa nisy niakatra ny sasany raha ity ilay misolelaka moa. Fa misy anankiray iny zao no tena mbola miezaka mihitsy fa mba nahazo colonel dia mbola miezaka be mihitsy amin'izao fotoana izao a, mba hahazoana jeneraly. Ireto avy ny olona nasiako hoe éviteo ireto ary. Colonel Balbine. Balbine nampianatra anahy tany Antsirabe. Ny jeneraly a, Manaiky. Ny jeneraly Manaiky a, dia nahazo fiaik- ino moa, critique be mihitsy satria izy nanafika tanàna betsaka, raha vao iny hoe tanàna Andramanabila dia tafihany tonga dia tsy misy question hoe olona dahalo sa tsy dahalo fa dia tonga dia dorana dia potehana le olona mandositra, namono satria hoe tanàna Andramanabila. I Lilson, za tsy hanonona ny grade-ny satria tsy mendrika azy ny grade-ny, ny grade entin'ilay misoloky lahy Lilson an rahan'olona ireny, tsy ho sanim-boady anaovan'lah hoe lah ino ty sénateur, rahan'olona ireny entin'lah ireny. Antsoy koa colonel Belone, capitaine Raliery, ireny mahafantatra ireny satria ireny ny commandant de compagnie tao Betroka, mahafantatra secret tsara ireny. Colonel Faharo, Reny tonga dia mivaky hoe sarotra be ny miady amin'ny dahalo a, tsy possible ny miady amin'ny dahalo satria le dahalo mahay terrain sy miaraka amin'ny fanafody. Tena marina ireny fanafody ireny hoe mitifitra anao dia tsy voa ilay dahalo nefa izy ery ananiny ery. Zay ny fantany moa le dahalo a, ny fanafodin'le dahalo a, iny le iambozonany iny, taolam-patiny ao anatin'iny a dia vola, dia misy produit anankiray hafa. Fa tsy maty na mitifitra ary tsy voatifitra ao zany io. Colonel Fara afaka minazava tsara raha ohatra izy mandeha amin'ny terrain afaka minazava azy tsara. Antsoy koa colonel Faneva, colonel Faneva iny mitovy amin'ny Lilson. Anontanio azy kely hoe ahoana ireto dahalo niova fo ireto. Ny pression nataony nataony dahalo iny, ny pression nataony a sy ny vono olona nataony asiavo hazavaina. Fa raha misy fitiavan-tanindrazana ireo bandy ireo dia afaka miteny imasom-bahoaka ny zavatra marina. Hoe iza no tena mifandray amin'ny dahalo a? Ireo noteneniko ireo. Nandeha sur terrain daholo ireo. Afaka miteny ireo hoe iza no mikarakara ny fanafihana amin'ny omby sy ny tanàna. Afaka miteny io hoe iza no mandray an'ny omby. Ary afaka afaka miteny koa hoe iza no mamono, iza no manao ny ity izy, ino iza no manao amin'ny papier ny omby. Afaka miteny ireo fa fantany izany. Hoe iza, iza ao Antananarivo a, le mpitondra an'le omby. Io moa zany angamba tsy mila atao enquête. Zay. De iza no manondrana an'le omby a, ao Fort Dauphin. Misy coin ao fandefasan-drareo omby. De ao Mahabo a, de ao Ihosy. Ary farany hoe inona zany no tena ao ambadik'le dina? Satria talohan'le dina nisy an'ity le hoe inona i justice et paix i Lilson Mahinintsa i non tsy Lilson fa eh Lilson Mahininy. Ny mpitondra rehetra teo a dia mahalala tsara daholo ny opération an'ny dahalo, mahalala tsara daholo reo. Ny opération tandroka, ny opération tsy mitsitsy. Matoa za manana an'izany renseignement zany a, zay rehetra teneniko anareo zay, de satria za manana bandy tao anatin'io a, indrisy moa fa maty izy tamin'ny opération farany. Ry Zily, n'iza n'iza mahafantatra azy. Reo bandy opération nanao dahalo reo. Ary reo bandy reo tsy nisy, bombaka fotsiny fa tsy nisy nahazo an-dRamianabily reo na iray ary. Te hanao vedette fotsiny Ralilson sy ny namany reny nandeha naka sary. Natao mahaboabo zany a, tao i ino moa ity tanàna ity? I ma i Iabohazo. Natao zany a, Ramianabily efa nigadra, efa nigadra tany Farafangana izy fa afaka. Misy piston. Fa ireo mpanao politika ireo, teneniko anareo, ireo mpanao politika ireo a, efa midina any amin'ny sud. Mahalala tsara an'i Ramenabila hoe Ramenabila ny fangalana omby a, rehefa hanao propagandy a, na rehefa hanao misy zavatra tokanana. Any amin'ny Ramenabila ireo no mangataka omby. Any amin'izao fotoana izao a, mitovy ny arme-n'ny dahalo a, sy ny arme-n'ny armée. Manana drone tompoko ny dahalo amin'izao fotoana izao, manana drone izy a, manana drogue. Fantatrareo zany. Izay ny zava-misy a, hatramin'izao a, hatramin'izay, hatramin'izay ka hatramin'izao. À part ny rakety, à part ny rakety ataon'ireto le sénateur sy gouverneur reto, any atsimo any. De zay, atsio ireo teneniko ireo, anao débat direct amin'ny télévision a, hoe iza le zandary azoazon'ny dalo a, satria mahay mifanaraka aminy. Atsio koa Omera Beriziky, regny koa mahafantatra zavatra ireny, sady mahafantatra ireny no nanafina, mahalala ny tantara tsara any. Fa ny solution, tsy mi-critique fotsiny fa omeko ny solution, ny solution anakiray hita sy mazava ho an'ny any ambanivohitra de manao ohatran'ny tanànan'i Soamanonga. Io tanàna io, tanànan'i Soamanonga, tadidio tsara, io tanàna io a, vahoaka ao a, armé. Tsy mila gendarme ao, tsy mila n'inon'inona, izy samy izy any, armé daholo ny olona ao. Tsisy miditra na dalo na gendarme. Zay. Ka zao ry zareo, efa tamin'ny andron'ny deba, tamin'ny andro Ratsiraka, le nanao propagande présidentielle face à face izy sy Zafy Albert. Tany dia efa nisy ny fifamaliana tamin'ilay hoe mahantra ny Malagasy. Dia ahoana ity fandriampahalemana ity, ahoana ity fahantrana ity, ny insécurité. Tamin'ny 1900 firy zany ny présidentielle ny an'iny, 1980 tsy tadidiko intsony. Tamin'ny 1900 fotsiny no lazaiko anareo. Tamin'izany a, tsy misy ny menaka, tsy misy ny savony. Izao indray a, tsy misy ny jiro a, tsy misy ny rano, tsy misy ny hohanina. Ry zareo aty a mividy avion. Aza manonofy amin'ny Malagasy iny, mividy avion ry zareo a. Fa ny sasany, inona, ny sasany mbola miady hevitra, mbola miady hivavaka ao anatin'ny terrain privé. Mba ataovy sérieux nama. Ireo anie sady tsy ma, tsy miraharaha lalàna ireo a, tsy matahotra lalàna, tsy manaraka lalàna, tsy matahotra ininona. Fa ny zavatra atahoran'ireo dia ny rombo, ny rombo no atahoran'ireo hoe hitroatra ilay vahoaka. Na mitroatra ny groupe anankiray sahy. Mipitsaka ireo ary tonga dia mandositra ireo. Fa ny ady andeha hivavaka, ny vavaka, ny vavaka manaraka foana, ny vavaka efa natao hatramin'izay, efa natao foana. Hangataka fitena amin'Andriamanitra ianao an, Andriamanitra anie nama mahafantatra ny zavatra lasa sy mahafantatra ny zavatra ho avy an. Zay aloha, raha ny fampianarana azoko aloha amin'ny resaka kristianina, mahafantatra Andriamanitra fa hoe izao ny zavatra hiseho ato. Hangataka-pitahiana amin'inona ianao? Fa jereo ny fasy aloha. Jereo ny zava-misy. Fa raha zao hoe andeha hifampiandry a, de de hitanisa ny zavatra ataon'ireto fotsiny a, tsisy zavatra vanona eo. Mijereva fitaratra de io, lazao ahy ohatran'iza ianao am, ohatran'iza ianao na za miteny ty ary, ohatran'iza hoe afaka 40 taona, afaka 50 ohatran'iza, raha hitanisa an'io fotsiny. De le taranakao amizay na ny taranako na ny taranakao a, eo ambanin'le vahiny, itsahan'le vahiny a, le vahiny indray no lasa tompon-tany ao Madagasikara. Noho ireto tsy valahara ireto, ireto tsy valahara ireto. Ireo manao izay tiany. Fa minoa anareo, minoa anareo. Zao izy migalabona. Fa rehefa tsy rehefa tsy mahetsika intsony ireo a, efa avy nileba nandritry ny 20 taona, 30 taona, efa nanomboka moa izy zay. Dia hangataka famelana ireo a, rehefa antitra. Dia eo fa manaiky daholo ny rehetra rehetra. Zay zay ny zavatra hoe efa tamin'ny deba aho, efa tamin'ny deba ny lesona ataon-dRajoelina, azon-dRajoelina dia atao vonoana ireo a, dia omeko kely rehefa mangataka. Zany ny tamin'ny deba. Tsy misy ny menaka, tsy misy ny savony. Zao tsy misy ny jiro, tsy misy ny rano. Tamin'ny andro Ratsiraka omeny ny tsaky paopy tamin'ny 1900. Zao tsika 2024 omeny le boay kely ty a tosika fameno de mbola hoe merci président. Ka asakasaky ny tsika raha malagasy mitraka amizay hoa. Tena mifohaza nama fa tena samia mifanampy a, samia mifanoro a, samia tsy haiko mifampiaro. Tsy maintsy pehantsika eo zay ihany ny solution. Sao dia eo dia sodokan'ny rebirebenao indray satria afaka efa-bolana dia tonga ny krismasy, tonga ny faran'ny taona. Dia eo rebirebena eo, dia mivanaka eo daholo indray. Efa nampatoriana ny rangahy ity nandritry ny 2 taona, tena incroyable. 2 taona nampatoin-dRajoelina teo io, mbola eto tsika hatramin'izao. Any ivelany izy mi-style hoe hitanareo fa mandroso zay a, hitanareo fa tena milamina zay. SADC raha mbola ho avotany. De zay eritreretina mahamenatra raha ty le ry miteny sady champion izy a, champion izy a, izy mpanavotra ny Afrika. Président de République ve raha io miteny hoe tena za ny Bruce Lee, mitambarina nareo fa za ny Bruce Lee. De mipisana ery sao mipitika ery. Za ve na de na de mahatrozatra ary ve de tsy hivokona am'zany. Fa de zay ho hita eo a, zay no ataoko hoe invité eo anakana an'ity daly ity, au moins mba mijanona le von'olona na tsy ho foana ary. Invité reo olona notononiko reo a amin'ny télévision, ataovy direct ho hain'ny olona tsara. Raha tena tia tanindrazana reo a, de miteny marina zay raha fa de amin'ny manaraka plan hafa ny ataontsika. Salut daholo.